fa raha tonga ny fanahin'ny fahamarinana dia izy no hitaritarana anareo ho amin'ny marina rehetra. Fa tsy teny ho azy izy, fa izay ho reny dia ho lazainy avokoa, ary ny zavatra ho avy azy dia ambarany aminareo. Zaona 4:7. Fiasana sy fanoloran-tena bebe kokoa no ilaina amin'izao andro farany izao. Ambarany mpanoratra anankiray fa naomby ny apôstôly tamin'ny fiangonana voalohany tamin'ny fitoriana ny tenin'Andriamanitra tamin'ny fanovana izao tontolo izao ho anaraka ny Kristy, fa be lavitra noho izany koa no ezaka tokony ataontsika mba hampahomby ny asa amin'izao andro farany izao. Ny andro tsirairay dia mandalo, ary manam-pirofo izany fa akaiky ny farany isika. Mampanakaiky antsika amin'Andriamanitra ve ny fahafantarana fa tena akaiky ny andro farany. Ary mila fanampiana sy torolalina ve isika eo amin'ireo mifanerasera amintsika isan'andro. Mety miaina amina toe-javatra iray isika ka ny teny mahakasika izany izay ampiasain'ny fanahy masina ampiteny antsika dia tokony hanovantsika ary hanova ny manodidina antsika. Ilaintsika ny mitsatoka eo amin'ny takela-by iray ka mamantatra izay tena ilaintsika indrindra alohan'ny hanapahantsika hevitra. Raha ampitso ny sasany amin'ireo olona izay manodidina antsika dia mety ho any amin'ny toerana iray izay tsy ahatratrarantsika azy intsony. Inona izany tokony atao? Ararotin'ny fotoan'androany iresahana ny zavatra tsara mahakasika ny famonjena momba azy ireo. Ry namana, tena fohy dia fohy ny fotoana. Aoka tsy hanjeny andro lava isika ary tsy maintsy alamina ny momba antsika sy ny tafika izay tarintsika mba hanao asa midadasika sy goavana mba hitondra olona ho any amin'ny famonjena. Ilaina ny mpiasa mahatakatra ny atao hoe alehibe ny asa sy manolo tena anao izany, ny fidadasiky ny asa, manoloana ireo olona anapitrisatrisany maro manodidina antsika izay tsy mbola miova fo. Ilaintsika ny mahafantatra an'izany ary hanao drafitra asa hanatrarana ireo olona ireo. Mitaky fiasana lehibe kokoa isika ary fanoloran-tena lalindalina kokoa, fanoloran-tena feno amin'ny fotoana rehetra. Manahoana ny alehibe ny asa izay miandry antsika? Mameno ny saintsika loatra ve izany hevitra izany? Izany hevitra hafa mahakasika ny fiainana izao tontolo izao no tena mibahana eo amin'ny foamam-panahitsika. Mitsangana ka manira-pitondra hafatra mba hiara-miasa amintsika hitory ny filazantsaran'Andriamanitra. Mpitondra hafatra izay efa nanombo tamin'ny hazo fijaliana ny fanindraindrana ny tenany izay fototry ny fahotana rehetra. Inona ny fanapa-kevitra tokony atao izany? Ndahoary apetrakitsika eo amin'Andriamanitra ny fitokisantsika ka handroso, hiainga sy handroso isika, hanao ny asany tsy amin'ny fitiavan-tena, hiankina aminy amin'ny fanetretena, hanolotra ny tenantsika sy ny fiainantsika androany, ndrampitso amin'ny ho avy rehetra, mba ho tantanany amin'ny fahendrena ka hiazona ny fitokisantsika lehibe indrindra io Andriamanitra io. Hanao ny asan'Andriamanitra ho voalohan-draharaha isika eo amin'ny fiainantsika. Ary rehefa vita izany, anaiky ny fahasoavan'i Kristy manana ambiampy amin'ny alalan'ny finoana ahomby isika. Hoy ny tenin'Andriamanitra amin'ny Jaona 9:13. Jaona 9:13. Raha tonga ny fanahy fahamarinana dia izy no hitari-dalana anareo amin'ny marina rehetra, fa tsy hiteny ho azy izy, fa izay ireny dia ho lazainy avokoa, ary na ny zavatra ho avy aza dia ambarany aminareo. Inona ny ilaina? Fanoloran-tena bebe kokoa, fiasana bebe kokoa, firaisan-kina bebe kokoa, ary fatran'ny finoana sy fanantenana bebe kokoa. Ahomby ny asan'Andriamanitra amin'ny alalanao satria ampiasain'ny Kristy ianao amin'ny alalantsika rehetra. Hivavaka isika. Tompo tsara ao, miverimberina ny hafatra fanentanana sy ny famporisihana anay hanolo tena bebe kokoa mba hamitana izao asa farany izao. Miara-miasa aminay ianao fa tsy mamela anay irery, koa ampio izahay hifekitra amin'ny teny fikasanao Jesosy eo, ho mpiasa mazoto tsisy fitiavan-tena, anao ny asanao itaona fanahy ao an-tsopotry ny lanitra, dia ho avy tsy ho ela ianao. Izany ny fanirianay
tanterao aminay izany noho ny anaranao Jesosy Tompo. Amen.